Derain'Andriamanitra raha afaka isika nanome voninahitra Azy tao anatin'iny tontolo andro iny. Ary mbola ankalazaintsika koa ny anarany. Hiatrika herinandro vaovao indray isika izao. Ny irina dia mba ho herinandro hizorantsika amin'ny lalana araka ny sitrapon'Andriamanitra izany. Koa raiso ity teny fikasana ity mba ho entinao mamakivaky ny herinandro ary ahafahanao mijery ny lalana izay tokony ho alehanao. Mifikitra amin'ny lalanao ny diako ary tsy mba hangosogoso ny tongotro. Izany teny izany no ho tanteraka aminao. Hifikitra amin'ny lalan'Andriamanitra ianao. Handeha araka sitrapony, dia tsy hangozohozo ianao hiatrika ny herinandro vaovao. Dia hivavaka isika hahatonga antsika ho tafaorina araka izany. Hivavaka isika eto. Misaotra Andriamanitra fa afaka nidera anao izay tao anatin'ny Sabata. Ankehitriny dia hiditra amin'ny herinandro vaovao. Aoka hifikitra amin'ny lalana efa napetrakao izahay. Ary ho arovanao ny tongotray mba tsy hangozohozo. Ho aminao ny fiainanay manontolo, ary voatahiry eo aminao mandrakariva izahay. Ambino izay amin'izay rehetra atao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Mirary soa antsika Tompo.